Tsikaritra amin'izao fotoana izao fa maro dia maro ny tanora no tsy hanasa. Ho fanampiana azy ireo ary dia misy ny atrikasa izay tanterahan'ny filan-kevitra nasionaly ny tanora sy ilay fikambanana AJAD na ny Association des jeunes acteurs de développement. Rotsirakotondrainy no mitondra ny akon'izay eo amin'ny sary ny Stéphane Razafy Mandimby. Ny 500 isan-jato amin'ireo mponina eto Madagasikara dia tanora avokoa ary ny atsasak'izy ireo dia tsy hanasa. Raha ny taona 2024 tao aorian'ny fanadihadiana izay nataon'ny BIT na ny birao iraisam-pirenena momba ny asa dia miisa 403 alina sy 3 hetsy no asa rava nandritra io taona io. Entina nampiana indrindra ireo tanora tsy hanasa araka izany dia nanangana atrikasa antsoina hoe ABI na Access Business to Youth izay vahaolana iray ahafahan'ny tanora manangana orinasa ho an'ny tenany ny filan-kevitra nasionalin'ny tanora. Ny tena tanjona dia ny ananganana sy amoronana ny asa mivantana ary indrindra miainga avy amin'ny tanora. Pour les jeunes et par les jeunes, ny projet izany hoe tetikasa izay eritreretiny fa mety amin'ny faritra misy azy. Izany no atao mba ametrahana ny tanora hoe mandray andraikitra amin'ny fampandrosoana ny Madagasikara. Koa izahay reto dia anisan'ny tanora ao anatin'ny tanora maro saosy 500 isan-jato ka dia manana andraikitra izay hitarika sy ametraka an'izay fomba fiasa sy fomba fijery izay eo eto anivon'ny firenena. Efa natomboka izao ny atrikasa ary tanora miisa 500 eo amin'izao fotoana izao no efa nentanina tamin'izany. Tsy natao eto an-drenivohitra ihany anefa ny fanentanana fa miparitaka manerana ny nosy izany. Anisan'ny tanjona lehibe ny filan-kevitra nasionalin'ny tanora ny fahafahana manangana orinasa 4 isam-bolana manerana ny faritany ka tanora avokoa no mitantana azy ireo.